Ny farinao omaly kosa ny fankalazana ny fahafolotaona ny antokom-pihira feon'ny frenjy Mahitomilaly tamin'ny alalan'ny Antsakira no namaranana izany teo anivon'ny fiangonana FJKM Isotro Fitiavana. Nanakoako to amin'ny FJKM Isotro Fitiavana ny fidiranan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Antsa Omariariva nampisehon'ny talenta ny tao toerana ny antokom-pihira feon'ny frenjy Mahitomilaly izay mankalaza ny fahafolotaona nijoroany. Antsa fidirana nentina indrindra namaranana tamin'ny fomba manetriketrika amin'ny fankalazana izay tsingeritaona izainy. Ny fankalazana izany dia nafinaritra dia nafinaritra satria nandritry ny heritaona izay nankalaza foana dia ny nataonay nandritry ny heritaona dia nitety toerana maro nafaratra atsimo atsinana nandrefana nanaovanay Antsakira daholo dia tamin'ity faranty izany nataonay teto avo toerana mihitsany nanaovana azy. Ny mampiavaka ny frenjy Mahitomilaly izany tao anatin'ny folo taona izy no nanao an'izay Antsakira izay fa izy kosa dia efa tao anatin'ny fotoana maro no ny rany fa ity na Mahitomilaly izany no tao anatin'ny folo taona. Ny antsika taona izany dia ny fiderahana foana no tanterahinay ary manam-pikasana izay izany manao lasinasa fankalazana rakitra izany toerana hafa indray. Ankoatra ny Henri Ratsimbazafy dia nanome tanana nanafana ny hetsika niaraka tamin'ny feon'ny frenjy Mahitomilaly ny antokom-pihira ao amin'ny FJKM Isotro Fitiavana. Ny fankalazana ny fahafolo taona ny vita ho an'ny feon'ny frenjy Mahitomilaly fa ny fiderana sy ny fanandratana avy ny anaran'Andriamanitra dia mitohy hatrany. Isany mahafinaritra ny ihany koa tokolasy tokovavy no entina isarahana aminao indray amin'ity takariva ity isaorana ianao tsy nisaraka tamin'ny fahita lavitra mahatevey tao anatin'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay mifamefy fotoana eto indray ntsika ho amin'ny andron'ny rahapitso veloma mandapitafa.